Manahoana daholo tompoko. Ny anarako dia Randriamampsoa Mandrasan Hitahirizina, 27 taona, efa manambady, mbola tsy manan-janaka. Ny projet izay nataoko dia mahakasika ny DO vita amin'ny zava-maniry malagasy. Indrindra moa fa fantatsika amin'izao fa ny betsaka loatra ireo produits chimiques sy zavatra maro mety cancérigène anatin'ireny déodorant izay vidintsika vita avy any ivelany ireny. Dia teo indrindra no nitsiry ny eritreritro ny hamorona déodorant vita amin'ny vokatra misy eto Madagasikara amin'ny zava-maniry sy zavatra naturel, satria isika dia nomen'Andriamanitra tombony mihitsy amin'ny zavatra naturel misy eto amintsika, ny zava-maniry, ny zava-boary. Dia efa vita moa ilay izy, efa hoe afaka ampiasaina mihitsy, fa eo amin'ilay distribution sy eo amin'ny resaka marketing zany tsy ampy loatra izany ilay izy. Dia izay indrindra no sometiavako an'ilay projet an'ny Maître de Josse Madagasikara,